Mbola eto amin'ny RDJ ihany tsika, handray ny artiste manaraka tsika, tompoko lahy sy tompoko vavy a. I Agrad no artiste tsika hiakatra eto rehefa avy eo. Tsy mahazo aina amin'ny fandaharana maraina raha tsy manona izany hoe grade izany. Misy mangataka grade foana fa tsy hoe sitrapoko akory ilay izy, tsy hoe fitiavana an'ilay grade manokana fa tena misy mangataka grade foana. Farafaharatsiny ilay zanak'i Dadanaivo iny. Zanak'i Dadanaivo? Zanaka am-pielezana izany. I Agrad anisan'ny artiste tena rappeur, anisan'ny manana ny maha izy azy eto Madagasikara. Rehetra mihitsy izy raha ao anatin'izay tontolo izay. Sady variana ihany mijery anazy amin'ilay kiraro. Ya, ho anareo any an-tokantrano na ho anareo any anaty bus izay mihaino anay amin'izao dia mitovy ny robe-nay sy Larissa. Niara-nidiana dia niara-nifoha dia niara-natory dia niara-nandro. Manana fanontaniana ho an'i Agrad ve Larissa? Marina izany Rasta. Ah, tsy manana fanontaniana ho an'i Agrady aho fa aleo hira tsy inona no tena andrasana amin'i Agrady a. Dia izy hiaka-tsehatra hanome seho ho an'ireto mpihaino, ho an'ny mpihaino any an-tokantrano ihany koa indrindra indrindra satria omentsika tombon-dany manokana ireny olona hoe tsy afaka mankaty ireny. Ndao ary. Raikitra, raikitra. Raisika amin'ny tehaka mafy tompoko lahy sy tompoko vavy i Agrady. Salama aloha nareo e, salama aloha nareo e. Salama daholo tompoko ô. Salama ny mpanaraka. Lasa misy mpijery moa zany zao ny RDJ amin'izao a. Dia arahabaina ny mpijery ny RDJ a, dia arahabaina koa ny mpihaino ny RDJ a, dia ho ela velona, ho ela velona satria 21 taona, raha tsy diso aho 21 taona zao ny RDJ a. Tamin'izaho 13 taona zany efa nisy ny RDJ a, anisan'ny onjam-peo anankiray nitaiza anay an, nikolokolo ny fahatanoranay an, dia mirary soa an, dia ho ela velona an, mba ho lovan-jafy anie, mba ho mbola ho henon'ny zafinay anie izany RDJ izany an, dia mirary soa ho an'ny ekipa rehetra rehetra ao anatiny an, ny teknisiana sy ny mpanolotra fandaharana rehetra rehetra sy ny mpijery sy ny mpihaino RDJ sy ny mpihaino RDJ rehetra rehetra, misaotra tompoko ô. Parera zokiny. Tairorany, tairorany. Yeah. Niova ho afo be le paradisa. Adinony ianao ty ka lasa toa tantara sisa. Ohatran'ny hoe tsy vavany le niteny tamin'iny hoe ankoatra ny mamany dia enao ny vehivavy tena tiany. Nataony nefreny hanapapona ny fonao fa rehefa azony ze ilainy lasa izy nandao. Ka tsy mba nenony ianao na niteny hoe mijanona f'izy indray nitezitra lasa tsy nanao veloma lasa nampifiny te hiteny hoe za tsy mila na le sarinareo roa rehefa nidorany ho kila enao ny namafy ny hafa indray ny toa nijinja lay fitia natokany ho anao rery ary nasainy nifindra natolony olon-kafa fa enao efa voafafa zao enao manganohano mahatadidy indray ny lasa Tsisy mampangina na dia ontsa ny tomany f'izy anao any sady mitsiky hoe za angaha tsy efa tany. Ianao lay nitalaho tsy mba nohenoina fa olon-kafa indray no omeny fo. Adino ianao, adino ianao, adino ianao. Adino ny anao. Ohatran'ny andro ririnina ny azy ny fivadiky ny lela. Nampatoriany tamin'ny toko sy vady ianao dia efa tavela. Dia iny ianao fa nino hoe izy ve dia vita an-dainga. Marina voatana ozy izy sady ny tana miainga. Vehivavy vao nikotiana tsy niteny na dia tia. Dia ny lehilahy tsy hiteny izany koa hoe mampirafy an-dry. Tsy mitovy ny lamba tena aina sy ny lamba mivaly. Mety anao izy amin'ny atoandro fa ny hafa izy amin'ny alina. Fa zay tia adala ianao matoky tsy malala. Fa nijanona ho tokam-po toy ny voromailala. Nefa izy any ambadika any nge manao ny ataony. Sady mamisavisa hoe oviana ianao vao mba ho laony. Miandry kendry tohany fa lany jiro ianao ka ny hafa indray ny tiany horohany. Fihetsikao na mitory fitia lazainy fa manafintohany. Lasa nasiaka fiteny tofoka hono izy ny hafa indray ny jereny. Ianao lay nitalaho sy mba nohenoina Yeah. Fa olon-kafa indray no omeny fo. Adino ianao, adino ianao, adino ianao, adino ianao. Misaotra tompoko ô. Ao tsara, mety ve sa tsy mety aloha e? Mety, mety. Asivo tabataba be aloha an'i RDJ fotsiny ara hoe. Bon, vita aloha izany revy anankiray fa asiako revy anankiray somary le mahay agrady anah ndraiky koa le ty revy anankiray hoentiko eto ty ndray aloha. Mety a, mety a. Tsy maninona a. Ter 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 DJ, ter DJ, ter DJ. Yeah yeah yeah. Yeah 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 yo. Yes. Vatanay feno olatra be. Valiny eny amin'ny solaitra be. Yeah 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 yeah. Mbola sanohatra ve? Kalitaonay koa raitra be. Fa zanak'i dadana. Norma kapaina tsy hita very a. Ouy, fa zanak'i dadana. Garina raha sendra mba mianjera. Ouy, fa zanak'i dadana. Norma raha tsy nanao mopera. Ouy, fa zanak'i dadana. Ranga sofina vao hoe afera. Ouy, eh, mahay mitazona marteau, John Peters Marco. Sandry manifinify fa mibata altera ny coco. Mandripaka toy ny kitrotro, lavitra anay ny kitoto. Mety saim-bola, mety sahy toaka, fa ny sainay tsy misy tsikoko. Fiainana toto, mendrika asiana kitonotono. Arahana tsotso, amin'ny sainsaiko mba tonitony. Efa voaozona tsy abandona. Nday lazin'ady amin'ny taona, tsy anaty FB no miresaka somme. Tsy miova ny hum foana, ataovy an'ilay samy mahazo. Tsy miditra sera mampihinana bala. Rehefa dôzidôzy mety mba mitata, fa tsy fombanay ny manao bala ho asy. Adala hono ny tohan-drainy, tsy koa za terany Anjanamasina. Nefa raha za no misy vatanay feno olatra be. Valiny eny amin'ny solaitra be. Ye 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 ye, mbola sanohatra ve? Kalitaonay koa raitra be. Fa zanak'i dadana. Norma kapaina tsy hita fery a. Fa zanak'i dadana. Garina raha sendra mba mianjera. Fa zanak'i dadana. Norma raha tsy nanao mopera. Fa zanak'i dadana. Ranga sofina vao hoe afera. Ouy, eh, raha nahatafa ny ary zato ampandriana efa be ny gasy sain'ny ondam-bola. Kakeriny latsaka, kakeriny nenina, aleoko kakeriny takola. Tahakalo, tsisy tsony fa ny ankamaroany to tia kely. Tsy hainy fa tsisy miracle eto fa fiezahana ihany ny tia kely. Aleoko manana voza, arahana vovo, arahana 4-4. Toy izay hoe 15 Pro Max fa hiakatra ville atao mibattre. Tsy haiko, tsy haiko, sa hoe vidiana lafo ve ny fahalemena. Zay no mahatonga ny gasy rehefa eo amin'ny Facebook samy mpanakarena. Live tsy vitana vava be ohatrany mametaka suçon. Tsembika lafo mikaly ohatrany lerony mpisera saucisson. Tsy vazo mitory fididy de lazainy lerony fa fatikiry. Feny amin'ny sofiny boto izy miparitaka ohatrany. Vatanay feno olatra be. Valiny eny amin'ny solaitra be. Ye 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 ye, mbola sanohatra ve? Kalitaonay koa raitra be. Fa zanak'i dadana. Norma kapaina tsy hita fery a. Fa zanak'i dadana. Garina raha sendra mba mianjera. Fa zanak'i dadana. Norma raha tsy nanao mopera. Ouy, fa zanak'i dadana. Ranga sofina vao hoe afera. Ouy. Yes. Atolotra ho an'izay zanaky ny dadany sy ny mamany rehetrarehetra. Atolotra ho an'ny RDJ. Ho ela velona. Peace, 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 ya. RDJ. Happy birthday. Ahotsakotsana ilay izy ty sao. Happy birthday. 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 Ah. RDJ. Tiako namako. Miarahaba antsika rehetrarehetra aloha izay mbola tsy hita teo ireo ohatrany efa nenitombo tsara izy izany. Tsy hoe hira akory fa handray an'ilay mpanakanto tovovavy kely anankiray izay aloha. Sonia, tsy haiko Sonia, aleo Sonia hipetraka mihitsy aloha fa tsy maninona e. Avia Sonia a. Hum, maromaro ny mbola mpanakanto mbola ho avy eo a, fa efa tazatazako ato izao ry zalahy Maz 4. Salama Sonia. An? Ie, salama daholo. Sao dia hipetraka aloha Sonia? Aleo hitsangana ihany ka, amin'izay à l'aise kokoa. Eh, salama Eny Monsieur ary e. Denis. Tsy monsieur ka. Ah, salama tsara tsika fa zao tratry ny fitsingerenan-taonan'ny RDJ 21 taona izao. Ah, omeko fanontaniana kely Sonia, nanomboka firy taona izao Sonia no nanomboka nanaraka izany atao hoe RDJ izany? Nanomboka tamin'izaho ataoko hoe 17 taona teo angambany. Fa ka ianao izao efa antitra be? Non ka, mbola vao 21 za zao. Ah, zao ary e, misy hira ho atolotra ho an'ny mpihaino dia ny ankoatran'izay alohan'ny hanoloranao an'ilay hira, manana inona ny tetikasanareo hamoaka album ve sa mbola sa hamoaka clip sa inona ny hira farany izao? Ie, ny tetikasa aloha dia maro amin'ity taona ity a, surtout ny resaka live a, misy maromaro, misy any Tamatave a, misy ato Antananarivo a, dia clip koa, hisy clip iarahana featuring maromaro amin'ity taona ity, izay ho surprise be ho anareo mpankafy a, dia isaorako indrindra indrindra moa Mety hisy izany. ve hoe featuring miaraka amin'ny mpihira évangélique? Mbola tsisy angamba. Eny ary e! Tonga dia omeko anao ny sehatra fa efa miandry ry zareo le mpankafy a. Ie, Dia voalohan-teniko misaotra aloha betsaka. izany a, mankasitraka an'i RDJ a nanasa teto fa mahafinaritra be a, dia tratrin'izao faha 21 taona izao a, raha hoe olona izany dia efa hoe olona manana karatra, olona efa matotra, Dia efa hitako hoe miroborobo be izany RDJ a, tena hoe radio des jeunes tokoa Misaotra anao. satria tena mampita hafatra amin'ny tanora, dia enga anie ity anniversaire mahafinaritra be ity a, mba hoe hitondra taona fahombiazana ho an'ny RDJ a, ho an'ny mpiasa rehetra rehetra, dia samy tahian'Andriamanitra daholo moa izany a, surtout nareo mpiasa, dia merci beaucoup. Misaotra anao Sonia, anao ny sehatra ary. Misaotra tompoko. Eto amin'ny tanantsika rehetra rehetra eto ambony daholo ny tanana. Heo. Ooh, yeah. Nitsakitsankara fa moram-bita. Natositosiky miravaravarana zaho, nampirafesigny sady voapopoko, niaritry za satria anao mbola tsy foko, nanambitamby ma tiako hiova jery anao, tsy nahoanao nalefanao nandeha zaho, lafa vita fa tsy afaka ampody. Miala tsiny fa tsisy fanafody. Tafara vao taitry anao fa taraiky ny antsika fa tsy anjara anao ngia fa tara. Tafara vao taitry anao fa taraiky ny antsika fa tsy anjara anao ngia fa tara. Ooh. Mivadibadiky fiainam-bony tany Zao na nijaly ma misy ampanotany Nikarakara sady nikolokolo izy e Be tamtam mahay manaja vady ngia e Lela tsotra sa tsy tia ady izy e Na tanany anao tsy tianao za tsy very Taminao za niadry fijaliana mafy Aminazy feno fahasambarana e Tafara voatatry anao fa taraiky Ny antsika fa tsy anjara anao ngia fa tara Tafara voatatry anao fa taraiky Ny antsika fa tsy anjara anao ngia fa tara Eza daholo ary le tiako e, yo! tsy anjara, anao ngia fa tara. Tafara vao taitry, anao fa taraiky. Ny antsika fa tsy anjara hoa. Tafara vao taitry, anao fa taraiky. Ny antsika fa tsy anjara, anao ngia fa tara. Tafara vao taitry, anao fa taraiky. Ny antsika fa tsy anjara, anao ngia fa tara. Asio fitabataba be amin'ny RDJ ary e! Woo! Misaotra tompoko ô! Ity hira manaraka ity a, lazaiko angambany hoe ity hira ity no tena anisan'ny nahafantaran'ny olona anahy, surtout ny ankizy kely a, eny am-bavan'zareo eny le hira. Matoa zany ny hiranao eny am-bavan'ny ankizy a, dia efa tonga zany ny hafatra. Zay moa zany no filaza azy a, dia atolotro anareo a, Friend zone ny titre. Satekatro ny hamaly ny fitiavana nomenao, fa samy mahatsiam-pijaly ny sainao sy ny fonao. Fa takeno fa tsy mihatsara velatsihy, indrisy tsy miantefa tsy fa matory ilay fitia. Aleo na fitiavana, aleo mijanona namana, na namana, tsy any aminao ilay fitiavana, na fitiavana, zaho namana, oa, tsy mihoatro mpinamana, oa, zaho namana, oa, tsy mihoatro mpinamana, oa. Aleo mijanona namana, he, na namana, tsy any aminao ilay fitiavana, na fitiavana, aleo mijanona mpinamana, na namana, tsy any aminao ilay fitiavana, na fitiavana. Ka aza malahelo fa mbola ho avy ny anjaranao, ho sambatra ianareo dia hanadino ahy ianao. Ka aza malahelo fa mbola ho avy ny anjaranao, ho sambatra ianareo. Zaho namanao, tsy mihoatro mpinamanao, zaho namanao, tsy mihoatro mpinamanao. Aleo mijanona namana, he, na namana, tsy any aminao ilay fitiavana, na fitiavana. Aleo mijanona namana, he, na namana, tsy any aminao ilay fitiavana, na fitiavana. Merci RDJ. Misaotra tompoko. RDJ. Happy birthday, happy birthday, happy Isaorantsika Sonia! birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday. Dia miarahaba ny mpihaino RDJ rehetra nahatratra ny faha 20 taonany, 21 taona ny RDJ fa ny RDJ Steam dia 20 taona. Ka noho izany dia hafaliana ho ahy ny manolotra ny mpihira manaraka ihany koa amin'ity anio ity. Ho anareo any an-tokantrano any, aza misalasala tongava aty, efa manomboka mifeno izy io. Ka raha izao fahafenoana izao, rehefa tonga amin'ny hariva dia hikina be io dia guichet fermé. Dia miaraka eto tsika izany tsika. Ity kosa mpihira manaraka ity, mpihira mitovy halava amiko izy. Dia ilay hira ho ataony rehefa avy eo dia hira tao amina studio tao 67 izay tamin'ny fotoan'androny ary dia feno ny ady be ilay izy. Tamin'izany fa dia nahafinaritra moa izany ilay hira raintsika Elidiot! Ohatry ny amerikana mihitsy Elidiot raha jerena tampoka fa rehefa tena jerena soarana azy. Amerikana e. Vao jerena soarana azy olo boaka avaratra. Za elanao. Zala ravoravo ny Salama tegna. daholo e. Miarahaba an'i Elidiot dia tonga soa eto amin'ny fankalazana ny faha 21 taonan'ny RDJ. Miarahaba an'i Baron dia miarahaba koa ny RDJ nahatratra an'izay 20 taona izay dia angatahintsika amin'Andriamanitra izany hahatratra 20 taona manaraka, 20 manaraka hatrany mandraka hatrany ka hatrany. Any 20 taona manaraka any 20 taona. Manaraka konko. Raha vao 40 na 50 taona mety efa maty aho amin'izany. Efa tsy eo intsony. Efa tsy eo intsony, mety Baron hafa indray. Fa i Elidiot a, fanontaniana anankiray. Raha miteny hoe i Elidiot a, firy ny trophée ao an-trano any RDJ Mozika izao? Anankiefatra. Kay! Any avoa lesy a! Elidio! Zay izany ary. Aiza amizay le tanana modo le tanana modo le tanana! Ewa! Ao izay. Essa! As! Essa! Essa! Hey! 108 agnantragno somary taraiky ny rava. Varavaragna jiaby mihidy tsy hita i mamany zaza. Za gaga sahiragna lany fagnahy. Nandeha ezeky madamona. Entagna tatragno ndraiky napetrany fa izy nazom-bazaha. Nagnontaniako olo ambadikinay, izy nivôlagna tsisy nahay. Nikaiako amin'ny téléphone fa apa tsisy nandray. Taratasy nisoratana, lohako narary za tsy tafandry. Veloma anao baban'ny zaza fa za lôsa andafy f'anao mampamangy za lasan'ny vazaha. Hey! Lasan'ny vazaha ny vadiko lety, lasan'ny vazaha. Lasan'ny vazaha ny vadiko lety, lasan'ny lasan'ny vazaha ny vadiko. Lasan'ny vazaha ny vadiko, lasan'ny vazaha ny vadiko. Ewa! Lasan'ny vazaha, lasan'ny vazaha ny vadiko lety, lasan'ny vazaha. Lasan'ny vazaha ny vadiko lety, lasan'ny lasan'ny vazaha ny vadiko. Lasan'ny vazaha ny vadiko, lasan'ny vazaha ny vadiko. Ao amizay! Ah! Tonga dia za foana ny Mija eto. Aleo mba hitanao le vandy fohy kely koa le Mija androany. Ewa! Zao! Ah! Esa! Vonjeo efa maty ry zala fa ny vadiko lasan'ny vaza. Veloma sy sany napetrany fa lasa hono izy fa nahazo visa. Dia tavela eo Toyota sy ny zaza. Ewa! Tsy haiko le hoe le za le sahirana. Tsy mahavita an'izay plaisir-ny. Ela sy izy nitady any an-kafa. Ah! Isan'andro omeny lamosina. Mbola tsy tonga saina ihany ey. Akaingamena sofina ihany mahatonga azy manao izany. Dia tavela teo sy ny fantrako. Tsisy ninininona afaka ataoko ka de lasan'ny vazaha. Ewa! Lasan'ny vazaha ny vadiko lety, lasan'ny vazaha. Lasan'ny vazaha ny vadiko lety, lasan'ny vazaha. Ewa! Lasan'ny vazaha ny vadiko, lasan'ny vazaha ny vadiko. Lasan'ny vazaha, lasan'ny vazaha ny vadiko lety, lasan'ny vazaha. Lasan'ny vazaha ny vadiko lety, lasan'ny vazaha ny vazaha ny vadiko, lasan'ny vazaha ny vadiko, lasan'ny vazaha ny vadiko. Ao amizay, ah, ah, io ah, ewa, si. Aiza amizay, io ah, zao. Ko satria io ve za bandy simple Tsotra tsy mba tia lamaody Dia nasolonao papa saosy Ka reny Navelan'ny le trano bongo Dia iza nambady vozongo Za tsy akalako fa valiako akira Dia dedicace anao raha hiran'i Rahely Deo le manao hoe Fa tsy manino Izy losogno nandeha Niriatan'ny départ Johnny manafo izy losogno nibaraka. Tsofiko rano anao mamany zaza za ko miambigny anjara sahaza Tsy olagna anao ko andeha tsy magnino koragna mazava Lasan'ny vazaha Lasan'ny vazaha ny vadiko lety Lasan'ny vazaha Lasan'ny vazaha ny vadiko lety Lasan'ny lasan'ny vazaha ny vadiko Lasan'ny vazaha ny vadiko Lasan'ny vazaha ny vadiko Lasan'ny vazaha Lasan'ny vazaha ny vadiko lety Lasan'ny vazaha Lasan'ny vazaha ny vadiko lety Lasan'ny lasan'ny vazaha ny vadiko Lasan'ny vazaha ny vadiko Lasan'ny vazaha ny vadiko Ao amizay. Aiza amizay le tehaka? Aia tehaka amizay? Aia tehaka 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 tehaka? Aiza? Ambony daholo le tehaka tena. Io a! Tehaka tanana tehaka miara mitehaka ndre mpandeha. Io a! Ah! Asio mafimafy. Io a! Ewa! Tehaka alefa miara mirefotra tehaka tefaka. Ewa! Ah! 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 Io amizay. Io a! Leo miaramila daholo amizay lasa re. Io anefa io a! Isa roa telo eh! Lasan'ny vaza anareo e! Lasan'ny vaza ny vadiko lety, lasan'ny vaza mafy mafy! Lasan'ny vaza ny vadiko lety, lasan'ny lasan'ny vaza ny vadiko, lasan'ny vaza ny vadiko, lasan'ny vaza ny vadiko. Aiza amizay? Lasan'ny vaza awa! Lasan'ny vaza ny vadiko lety, lasan'ny vaza. Lasan'ny vaza ny vadiko lety, lasan'ny lasan'ny vaza ny vadiko, lasan'ny vaza ny vadiko, lasan'ny vaza ny vadiko. Ao amizay. Mankasitraka e. Merci beaucoup. Merci RDJ a. Angatahantsika amin'Andriamanitra RDJ, RDJ foana foana foana. Amin'ny manaraka indray e. Merci beaucoup. RDJ. Happy birthday, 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 happy birthday. Celebrate good times. Happy birthday, happy birthday. Celebrate good times. Happy birthday, happy birthday. RDJ. Tiako namako. Atoandrotoandro zao a. Fantatritsika tsara le toerana zany fa toerana ato amin'ny La City a. De isaorana be dia be ny La City aloha satria fiaraha-miasa le izy a. Ny radio RDJ izay nampita mivantana hatramin'ny maraina. Isika rehetra ihany kosa sady misy ny mbola tsy tato misy ny efa tato a. Rehefa mipetraka ato zany a dia eo le hoe mahafinaritra le toerana dia jerijereo le manodidina dia afaka mi-commande tsara tsika, afaka misakafo tsika, afaka misotro zavatra tsika. Zay rahateo le fiarahamonina tsy misy raorao ao anatin'ity resaka ara-toekarena sy ara-radio sy ara-piarahamonina ity. Mahafinaritra. Za zao efa avy tatsy hoa a! Efa voatonoko intelo izy zay ry Sultan a! Za efa niasa tery amry Pré Longerie ry amry.